Ny fahalalana maneho hevitra mety gaga isika hoe inona no mitranga eto anoloan'ny talalary asina dia ilay nalefa tamin'ny hainao aman-jery zany nandritra ny herinandro a androany tokoa moa zany ilay fotoana ny fanomezana mbola mamerina ny fanentahana ho antsika rehetra izay tsy nanao tsy mbola nanao soni zany a ho an'ity fanangona tsoni a atao eto anoloany ny talalary asina ity mety mandalo isika any Ambatsiana na ihany koa mahare a rehefa mandalo eto dia manentana izahay ho antsika olom-pirenena rehetra tsy ankanavaka anao an'izay sonia izay a izay mitsipaka ny fampiarana ny lalàn'ny mamono ny fahalalana maneho hevitra lalàn'ny famoretana izay kasaina ho ampiarina eto Madagasikara. Mitsanga sy mamely dia azo ato ihany zay fampahana rehefa andro noely rehefa tsy mahay mampiato aby intsony afatsy mitrony ny tantany fa nyfanaonjony tsy tavely ianga vitoanao Tu manges une joue, tu manges une joue.
Tondo nakzozo a jamatu aso a fuluani krama hisko anisan batena miad mafia ni verena ni nosi malakas aona fterno anti petition tia de makaise saona ni retiretno tuin makaiero mpano kaseto malakas ya fatsi tsiara talanjo la lanjo artena la pamrita na mitia asena to matunga na yeto tsivitana mina la krama fa mina la rani association su malakas Apa lamana desa on, atau
manona ny fozany mahita olona tahaka an'izany a ny tangana manona ny zao zava-manahirana eto amin'ny firenena izao ka mbola mitohy ny fandraisana antsika rehetra izay ametraka an'izany sony izany satria ambaratsika ombelombely fa ny firaisankina no hery sisy maharesy firaisankina zany a na inona na inona ebeny basy ary dia manatanteraka an'izany fotokisainana malagasy zany sisa amin'izao mpozao indrindrandrindra mantsy atao fanambiny hoe olondisy re olona kolo tsy de mampolo no manao an'izao zavatra zao de oporopotika avy amin'ny lalana fanaovany sony izao fa ny maro amin'ny firenena ny maro anisa dia manakana an'izao fanaovana ambolehtra tika tao eo amin'izay fametohinana ny fafana sy ny soantsika menakavy manaona andrindra amin'izao fotoana mpanao gazety avy any amin'ny faritra zava iny atonga eto Antananarivo a ijery manotrona miaraka amintsika rehetra manoloana an'izao hoe fanaova antsony anoerana an'ity lalàna mamoritra ity mirabanao taky ny ahoana ny fijerinao ny zavasiana aloha zany tena hoe nanomisika avy any saba ianareo avy any saba barasiso a tonga eto Antananarivo inona ny tena nanosika tamin'izao lava ie miaravan'ny mpiaino rehetra zay magnaraka ny raiso maro amin'izao tontolo izao satria ity fanaovatsoa ianoazy zany de sekeran'ny madagasikara zany hoe anisavazo de magnaraka any tsy tapaka ny fivoaran'ny izao hitsika atao ny mpanao gazety eto madagasikara izao amin'izao tontolo izao ny nanosika avytany dia mahafanano gazety zay tsika matsy zatra miteny hoe miteny de tena miteny zavatsamary fa sy hoe ono zay tsy miasa ny fampiasantsika ndiny ka mahalala fa zava-dehibe loatra izao etsika izao ary nykolo gazety namana iafatra amizao fotoana zao miena mihitsy zany zao mieritmaita tsikeikely zany hoe isaika dia mifolo minitra ny alalan'ny telefona misy avamisy aty ary isoranaboka tanarivo amizao etsika fondony ataotsika izao fa mahabe ny tonga aty any mariana rita hoe aloha le misoe a zava-dehibe zany fahafahana mitenydrany ary eo alatsy ny progaret araka mesarysolenoreny fa atramin'olo tsotra dia afaka manao sori satria anisan'ny zavatra mameneina koa hoe de antranga eo zavatra izay filanisika ty atsika tiako satria efa mba
Izay tonga eto amin'ny manonana ny talaraviasina ohatran'izao zany le taratasy anaovantsika soni etsika ho an'ny fahalalahana maneho hevitra fanangona soni izahay olom-pirenena tsy ankanavaka mandala ny fahalalahana izay manao soni eto ambany dia manamafy ny fanoerana ny fandaniana sy ny fampiarana ny lalàna amin'ny feny fifandraisana amin'ny endriny ankehitriny mitaky ny famerenana tanteraka ny fandiniana io lalàna io hatrany amboalohany miainga amin'ilay rijateny ny arahana molavola tamin'ny fianakaviam-ben'ny mpanao gazety ny fiarahamonim-pirenena ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ary ny ministera ny serasera manoa ny hetsika fanoerana mandra-pahatratra ny tanjona iraisana izahay olom-pirenena malagasy tsy manaiky tapenam-bava manao sonia eto ambany io zany lanaovantsika sonia dia ho an'ireo zay mandalo toma manolona ny talara riasina antsoina zany a raha toka mbola tsy navitany zahay adidy a
wan fanangonana tsonia na ny fanaovana tsonia mandrona ny talaradasina izay ho antsika izany izay mandalo eto afaka mandray anjara isika amin'izay tsonia izay ho antsika izay mandalo eto Analakely mety hoe inona ilay ho atao tsonia izany dia ho averina amintsika indray mandeha fa izay izany no ataontsika tsonia ho amin'ity anio ity izy ity dia hetsika ataon'ny fahalalana maneho hevitra eto Madagasikara dia ho antsika any ambadibadika any antsoina mba hanantona. Ny tena ny dia tonga eto Analakely mihitsy mba hanao hevitra mibatana
ary mandrenjara manosipy satria tsy mety mipetraka any an-trano a amin'ny atontsika hoe manao engagement de salon fa isika dia tena mandrenjara avery mandritra zany a fa dia tenenina fikiny maro fatsina tsizy mihitsy a io lalàna zay lazaina moa zany hoe lalàna nyfamoritana io
fiatanana ihany koa dia tsy hoe mieno raha hoany tokantranony fotsiny tsy mahalana davinareo fa tonga aty an-toerana mihitsy ny manentana ny fatongavan'ny rehetra ety an-toerana izany a mba andray anjara amin'izay fanaovatsony izay tsy mandany fotoana anao fa roa minitra arabe indrindra no takiana aminao miaraka amin'ny fanoratana ny anahana sy ny fanaovatsony a dia efa azonao atao ndraiky miverina amin'ny raharahatavanany zay fanaonao zany hoe tsy manakana mihitsany zany ny fanatotosanao ny asa mandraraha isantsokajany a ny adidiavana ndraikitra izay fandalovana ety izay fa mandalo anao a tamaraina moa nisy ny filaharambe fa zao zany ny tonga tsikelikely foana ny olona izany hoe tsy tapaka ny fandraisana nisony fa ny finarana amin'izao tsika mpen'izao efa tsy efa miavitsy zany dia azonao atao tsara zany manamafy an'izay fahatongavanao a ety antoerana izay amafisana ny fitoarana andreo olona efa tonga rehetra aloha treto a ary mafisana ihany koa mbola fiantsoana antsika rehetra ho avy ety antoerana eo amin'ny telora eo sisa no hananantsika satria amin'ny telora tsalakandro no hifarana izao fanangonana nisony izao a gasotana betsaka zany ny fahatongavantsika rehetra sy ny mpiaramientana na ny mobilisation prof izay fa mbola vonina ny joro mandrakarivany ny firenena malagasy a sy manaiky ny fanampenam-bava sy ny fanoitoenana izay fahalalana miteny izay zay izy miaraka zafinarivo no fampitana sika natao aloha fa dia averitsika any amin'ny studio izay mandray atsika mivantana ny resaka dia miditra tsikelikelo ihany mosika mankasitraka makantelona mandrakarivo La radio événement. Il a pas faim, c'est que... Il a pas faim, c'est que... Il a pas faim, c'est que... C'est... Il a pas faim. Saïm Zoul, manasana ul Pyrénées, waj, anosuni, andan lalan famretan, nisabut zao, etian don tala radiasan, analakin, manum kam si bramarain, mitabe, senan nan. Yeah.
sao ny ampireny ana. Toy andradiny mandeha, ny vahiny no manjaka sy mitady tanalaka ka tanin'olona no laina tsy ahaizana miay sady zay manaridi toy ny olo kendrery amin'ny kevitra ny fony fa ny fiadana nony no kendreny mba hipetraka nefa basy etraketraka nandaminany ny tany amin'izany fomba izany. Izany ono no mba mariny, izany ono dia ho rariny ka totoy ny sibarofany kendai ny mafy sy fafazany izay miti ny tanindrazany sady izay milozy indrindra rahalahy iray tampo no atosik' izy ireo hifamaky vaky loh isan'andro vaky izao ao kasikarao. Zao, etsy amin'ny tala rariasina Analakely, manomboka amin'ny sivora maraina, mitabe tsy lanina.
ny sesivy ra sasany tanjany eto amin'ny tafo ra latsaka teo eo dia nandidina ny 2050 ny isan'ny sonivoangona ary teo amin'ny atsasakadiny lasa izay no nilazana fa dia manodidina ny 2731 ny isan'ny soni izay voangona ho an'ny fitsipahana ity lalàna ny famoretana eto Madagasikara ity. Ho antsika olom-pirenena zany a hotaterinay eto ihany ny isan'ny soni izay voangona averina fa dia karazana engagement ity soni izay atao ity mitsipaka zay lalàna mamono ny fahalalàna maneho hevitra eto Madagasikara izay. Zao de tom la we anadinu le tiawa Zao de tom la we manadinu le tiawa Tia le tia Tia le tia Tretzi modia Ni le tia wa Sao de ton la we Mi reti reti le tia wa Sao de ton la we Mire ti re di le tiawa Sia le tia Sia le tia Bulla ti be di le tiawa Mi fiena non le Ti vita mora Rava sulla facchio e la ben panacura Cani mura chivi io ti Bueno, que se le pido el día. ¿Qué pasa que en Catana es un dolor?
atau malala karena itu tanah hijau berarti mana luka yang luka nukon farm mana susah. Oh, ay beno tela kasare mi siram se abem te teleino no zave tele miara manunz mi fiena non lesi civita mora rava sulla fa che vuela ben panacura. Fawa mat kiao nyanzaranao Jau de tong lawe kati la vale tiawa Jau de tong lawe Kati lava litiawa Tia litiawa Tia litiawa Pam suksu tu litiawa Sao de taon lawe Mamu la valetiawa Sao de taon la we Mamu la valetiawa Tia letiawa Tia letiawa Fama la e Civita mora Ravo sulla fa che vuela ben panacura Anni mura chivi io ziata Fa wambat ciao Sao de ton la we Bian chiazu le tiawa Sao de ton le la we Bian chiazu le tiawa Tia le tiawa Tia le tia Mambul ful tia Zule tia wa Zota Ani mnya la wakil bebele dapet tia Kita fokus dalam menjadi
Commission nationale du droit international humanitaire et droit de Madagascar. Tena kusanya rasoazana ny vonombolana. Tsara iraisam-pirenena tany amin'ny tribunal pénal international pour l'exécution de la vie toa tany lahy ary tsara koa eto tsara koa teto Madagascar. Tsangany lalana izay rakitra hoe mifeny tserasera eto Madagasikara manahoana fijery ireo azy satria ao anatin'ny zofotra izay misaotra tompo ny zavatra tianay marina voalohany aloha izaray a rahay lalàna dia tsy manana parti politika mihitsy ary tsy hoe manohana n'izan'izy zay fa nitoananay a dia lalàna lalàna iraisam-pirenena zay aloha tiako marina voalohany fa sao dia hoe hoay miaraka amin'izao parti politika izao ny ANM na miaraka amin'izao tsy any mihitsy tsy any ny olana fa raha ny hevitray aloha dia izao loi sur la cybercriminalité natao anarany zany cybercriminalité zany a dia efa nenjehana hoe fraude eo amin'ny alalan'ny amin'ny alalan'ny solotsaina na hoe crime amin'ny alalan'ny solotsaina fa ny tena mampagaga anay dia hoe ahoana moa hoe information-na zany no azo entiana amin'izany tsy mety zany tsy miditra amin'ny cybercriminalité mihitsy zany zany hoe mifanohitra amin'ny lalàna tokony misy lay lalàna napetraka zao ve zany raha matompoloa zany tsy miteny hoe mifanohitra fa tsy zany mihitsy tsy hitako zay idirany zany a cybercriminalité zany hoe crime zany ohatra hoe manao fraude na hoe mangalatra amin'ny alalan'ny solotsaina mangalatra manao fraude bancaire anao zany zany mahazo enjena manao zavatra tsy mety fa tsy azo nay mihitsy hoe manina no mena anarana hoe cybercriminalité crime le izy tsy ne pas un crime zay aloha voalohany faharoa momba ny sazy omena dia misy ny lalàna iraisam-pirenena milaza fa hoe tokony misy équilibre amin'ilay zava-bita la infraction zany a sy le sazy kanefa le sazy tena hita hoe mipampana be zay aloha faharoa mipampana be dia ohatra hoe raha ohatra ka menao hoe ohatra zany a sa manina ny dommage intérêt a dika zany ange zany dia hoe maty mpanao gazety tsy tokony anao gazety tsony fa tokony manina aiza izy no azo volana zany farafaratsiny hoe radie izy de lor na tsy fantatra fa tsy hoe tsisy proportionnalité hitanareo ohatra ny hoe sharia zao ny lalànany sharia nefa mangalatra dia tapana ny tanany nefa tsika zany a mahondalana antsika tsy tokony izany mihitsy rehefa mangalatra defa misy hoe misy hoe misy hoe ina moa ty izay intervalle tokony hoe de deux à cinq ans na de un de
à partir de 5 ans des crimes de 5 à 10 ans déjà. Fa tu es sachi we nangala fa dure tapana tapana. Ka izay koa ny voamarika hoe tsy misy un équilibre amin'ny hoe les zavatra les infractions les zavabita sy les sasa. Zay les zavatra hoe eritreretinay koa dia hoe raha ohatra ka maka manao lalàna ry zareo an dia tokony hoe isy concertation tena hoe matanjaka be mihitsy miaraka aminareo tsy ary tapena mbava mihitsy matsyny mpanao gazety eran'izao tolo zao ary io dia zavatra tena hoe zava-doza mihitsy zany hoe mamony mpanao gazety a na hoe tsy mamirary ny mpanao gazety a tena zava-doza mihitsy zany satria tena hoe manitsakitsaka ny demokrasia tsy misy demokrasia intsony manapotika ny demokrasia ary manakombava ianareo zay tokony anambarany marina satria tsy maintsy manambarany marina nareo a ary le droit d'informe et le droit d'être informé ary vahoaka tokony ahafantatra hoe inona ny zava-piseho a eto amin'ny tany sy ny firenena io tena rarana fototra mihitsy hoe le droit d'informe et le droit d'être informé raha poarina amin'ny lalam-pamindrenana no andraisana an'ilay famiatrana any amin'ny lalàna mifanaraka tokoa ve ny lalam-pamindrenana sy ilay lalàna mifeny serasera fahitako azy moa dia ohatra tsy dia mifanaraka loatra be loatra matanjaka loatra le zavatra da lazaiko anareo le cybercriminalité fanomeko anareo le définition le izy tsy ao mihitsy tsy tanay izy hoe idiran'ny crime cybercriminalité amin'ny zavatra zay amin'ny lalàna zay navoakany tsy fantatro aloha fa tsy fantatro mipahalalàna any ambonimbony any fa dia zay aloha fahitanay azy eo amin'ny sehitra iraisam-pirenena sy ny fanaovan-dalàna iraisam-pirenena ary fampiarana lalàna iraisam-pirenena inona ny azo ny mpanao gazety sy ny olom-pirenena malagasy atao eo amin'ny makasika an'io lalàna io zany zao ataonareo zao io dia efa anisan'ny zavatra hoe azo azo raisina hoe micontesté anareo hoe tsy ekenay io ary raha tsy diso a mbola manana 3 semaines ny président afaka mbola hoe afaka mbola mifampiraraha aminy nareo hoe tsy mety io dia mbola afaka manova io na hoe manontany hevitra reo na inareo mameny hevitra reo azo atao kosa ore tenenana izao efa mahery ny valo ariva ireo somi zay vao angona manentana antsika olom-pirenena rehetra mba ao8472 zay zany ny isa zay voarailo zany a ho an'ny fanangona tsonia avy anefa 8472 zay zany isa izay voarailo zany a ho an'ny fanangona tsonia ho antsika rehetrarehetra zay mety manontany hoe eo amin'ny firy eo zany zay ny sonia vao angona averina ihany a fa 8472 izay zany no isan'ireo sonia loha atreto a nomboka tamin'ny sivyra maraina ka hatramin'izao ora itenenana izao tsy ny mpanao gazety reraka no tompony ity hetsika ho an'ny fahalalana maneho hevitra ity fa ny olom-pirenena ihany ko dia kasaina ho tapenam-bava ao anatin'izay rehetra izay ka dia mamerina ny fanentanana ho andreo zay mbola tsy nanao ny adidya mba anao ny sonia zany eto anyloko ny talaroviasina ho an'ilay hetsika ho an'ny fahalalana maneho hevitra nandritra ny herinandro isika dia nafafantarina tamin'ny ainao manjery ilay hetsika ho an'ny fahalalana maneho hevitra fanangona tsonia izay hotanterahana tamin'ity andro sabotsy ity nanomboka tamin'ny sivyra maraina dia maro ny olom-pirenena nefa nanao sonia ary isika zay mandalo eto mbola entanina andray anjara ho an'izay 8472 zay zany ny isa zay vorainay a ho antsika zay mandalo eto anlo ny talarasina fa dia 8472 ny isa no zany hoan'ireo zay nanao sonia hatramin'ny maraina hatramin'ny sivyra maraina hatramin'izao ora hitenenantsika izao dia ia koatra zay moa zany a dia tsara le mba hampafantarina antsika fa ny solona ve tsiro mandidi mihitsy vao angena teo ny ala teto anentsika anao soni fotsiny tena anatiny avy teto noho izay fanoerana lay lalàna na ny code de communication ivelona mba dia ho atao ampilehitra ho ampiarina eto madagasikara izay dia mbola manentana antsika atrandry andalo eto amin'ity toerana ity zany a satria dia efa madiby faraparana izao ampanaovantsony ho antsika olom-pirenena izay hanohitra sy manohitra ary tsy manaiky ny code de communication ivelona mba dia ho ampiarina eto ity any antsirabe namana ferinao dia efa mandeha zay fanangona tsonia zay ary dia misy ny namana mpanao gazety
Azai mapa foto de pideku, izay zany misy an'ny avakarakaratra izay. Ny an'ny monta avy an'ny koa, atoraka izay sy ny an'ny matsanga, reo namana zany dia nampita fa misy an'ny koa ny fanakonatsiny izay tanterahana anondika andro an'ny maraina, ary mbola itoy an'io arivo izay fanakonatsiny atao amin'ny faritra samihafa reo izay. Averina izany fa isika eto Antananarivo dia entanina hatrany hiarifanoana sy hifanoentanana ho fanoerana izay fikasany sasany anao ampilatra ny fampiarana ny code de communication ity. Ho toy izay zany dia raha ny vaovaovao ray avy any Antsirabe moa zany a ho amin'izao iretim-bola itenenana izao, dia misy ihany koa ny mpanao gazety izay mivory a ary manatanteraka ny fanangonan-tsonia. Hatramin'ny maraina nefa nisy fanangonan-tsonia natao a any Antsirabe any, ary mbola mitohy moa zany ho amin'izao torak'andro izao. Izy ity dia hetsika ho an'ny fahalalana maneho hevitra iarahana amin'ny olom-pirenena, satria izay no angatahana amintsika rehetra zay tonga teto nanomboka tamin'ny sivira maraina. Maro be ireo olom-pirenena efa nanao sonia teto anoloany ny Tala Rariasina, ary mbola mitohy izay fanangonan'ny sonia izay a. Raha ny isa voazay voaray moa zany 5 minitra lasa zay dia 8472 ny isa izay voaray. Horesana amintsika eto ihany hoe firy zany a ny isa farany a ho amin'izay fanangonan'ny sonia izay. Ny mahafinatra ihany koa dia tsy mifidy sala taona ilay olona nandalo teto nanomboka ny maraina fa dia ahitana ny tanora olon-dehibe ihany koa, ary dia zay lazaina fa tsy mifidy sala taona ity fanakonatsiny ity isorana be dia be zany, na ho an'ny tanora na ho an'ireo taona samihafa. Ny an'ny manakara ihany koa dia fantatra fa efa mandeha amin'izao fotoana izao, ary nanomboka androany ny fanakonatsiny izay nitanterahan'ireo mponina manohitra ity lalàna ity, ary dia isorana ny namana polo gazety mampita vaovao any amin'ny faritra samihafa moa zany izany etsika fanakonatsiny izay. Ia, raha ny vaovaovao ray ihany koa moa zany a, misy ihany koa ny taratasy sy mandeha any Antsaralalàna any a ho an'ireo olom-pirenena mety hoe tsy afaka mandeha maketo anoloany ny Tala Rariasina. Mitety ireo mpivarotra marobe a hatrany Antsaralalàna, ary mbola iandalo any Behoririka any a isotra ho antsika zay entanina anao an'itya sonia ity. Nitato amin'ny pavion tamin'ny maraina nefa namita an'izay adidy izay, ary dia any Antsaralalàna Behoririka isotra ireo mpivarotra iray manontolo dia entanina ihany koa any Bahata Ianjara. Nitao amin'ny pavion zany a dia teo amin'ny 2000 teo eo ireo nanodidina ny pavion nandray anjara tamin'izay a sonia izay, ary misy ihany koa ny namana izay mandeha any Antsaralalàna isotry hatrany Behoririka mitetiky mpivarotra ho an'ny fanangonana sonia ho ankasikan'ity tsy fankasitrahana ny ampiarana ty lalàna mamono ny fahalalàna maneho hevitra lalàna ny famoretana kasaina anaova atao ampoletra ampiarana eto Madagasikara ity. Mariana namana Fernova dia ireo mpivarotra ireo zany no nangataka hoe mba andefa solotena ty manatanteraka izay solo satria noho ny asa mandrarasiny asam-barotra dia tsy afaka mikety izy ireo. Hita moa keo maraina fa somary milahatra be teto, dia zay no nahatonga ireo mpivarotra ireo nangataka ny aminy hoe mba andefa solotena mitandrana taratasy anaovana sonia zany amin'ny toerana izay nitanisaina ty ireo. Ry zareo ny vakanakaratra dia misy any koa ny filazana hoe fanatanterahana ny sonia nanomboka androany maraina, ary anao ampitso izy ireo dia mbola hanoy izay fanangonan-tsony izay ry zareo any vakanakaratra, satria maro amin'ito zany reo mponina manodidina ny vakanakaratra Antsirabe voalohany, Antsirabe faharoa moa nangataka ny fanavitantoerana ny anatanterahana izay ao anatin'ny andro roa amin'ity tanàna any vakanakaratra ity. Efa somary mandehany ny fotoana, efa madiova ifarana ity
aukstuni zetondilana eto nono ny talana resana naraky ity ary dia any talana sika izay mbola tsy toky tantorana ka lina ny aloha izay sy izay zany mba hantalo satria efa madimba ny fotoana araky ny nambara teo. Marina izay Mestre, ho antsika olom-pirenena izany izay mandalo eto anoloany ny talara miasina dia mbola mamerina ny fanentanana izay sy atongavana kosonia ho an'itya fitsipahana ny fampiarana ny lalàna ny famoretana itya ho antsika olom-pirenena rehetra moa izany dia mbola mamerina izay izay fanentanana izay anomboka tamin'ny sivora maraina ny hetsika ho an'ny fahalalana maneho hevitra nanao an'izay fanangonany sonia izay isaoran'ireo olom-pirenena rehetra mandalo teto hatramin'ny maraina hatramin'izao ora tenenantsika izao ary mbola manentana izahay eto a tongava mamitana izahay adidy izay sy tongava manao ny sonia satria tsy amin'ny mpanao gazety irery izy tia fa antsika rehetra izahay mitaky an'izay fahalalana maneho hevitra eto Madagasikara izay ka dia manentana antsika verina ihany fa misy any koa ny taratasy izay mandeha any an-tsara lalàna isotry hatrany Behoririka ho an'ny fanangonana sonia ho an'ireo mpivarotra moa izany a noho ny fangatahany mpivarotra hatramin'ny maraina teo izay nangataka ny hoe tsy afaka mihetsika noho ny izy mivarotra dia nalefa nandendehy any moa izany ny namanay mpanao gazety sy rehetra mitondra izay taratasy izay ho antsika zany izay mandalo eto anoloan'ny talara riasina dia mbola mamerina fanentanana izahay ataovy ny atsidy a ho an'izay a sonia izay inona moa izany fa mety ihoatra no ny tao amin'ny pavion ny any isotra ny any Behoririka ary ny any atsara lalàna izay misy an'izay taratasy a nalefa ihany koa tahaka ny eto amintsika izay ny any Morondava mandeha ihany koa akoatra ny any Vakinakaratra sy ireo any amin'ny faritany maro izay miara-manao an'izao fanangonantsiny izao. Hanazavana le vahoaka hoe makaiza sy makaiza moa ny toerana izy ity le sonia izay atao androany a sy le toerana rehetrarehetra satria ankoatra nyity eto amin'ny rariasiny ity a dia isy amin'ny facebook isy ny any amin'ny faritra rehetrarehetra any amin'ny distrika rahatratra izay hoe isaky ny distrika ary ny tena tanjona dia hoe isaky ny fokontany maro be ny olom-pirenena anao an'izay sonia izay io izany no hoentitsika laseho atsika amin'ny fitondram-panjakana hoe sy mpanao gazety folo na hoe dimampolo araka ny ambaran'izy ireo a no mitaky an'izay fahalalahana maneho hevitra eto Madagasikara izay a fa ny olom-pirenena malagasy rehetra naiza naiza sehatra misy azy everiko fa raha tratra ny isan'ireo ny fidy amin'ity fitondram-panjakana ity tamin'ny taona sy tapany a dia isika rehetra ireo no hiara hiteny hoe sy ny safidy ny otapenam-bava ny vahoaka malagasy fa ny safidy mampandrosolo tamin'ny fotoana fitapany fa tsy ny fanapenam-bava akory a no hoany amin'izay mpampandrosolo izay dia ho hitantsika eo rehefa tena maro tsika na iaino na tsy iaino ihany a safidina mpanjakany izany zanahario tahimy tanindrazana Simaha, kanima inaha.
Mandalo eto anoloany talana raisana efa hifarana moa zany izy ity afaka 10 minitra eo dia hifarana zany ny fanangona tsonia ho amin'ny androandry tiana ny manamaritra fa fanomboana zany ny anio fa dia andeha manerana ny Madagasikara ity fanangona tsonia ity ankoatra ny any Morondava sy ny Tatsiantsirabe zary ny eteto andrenivohitra izay efa nandeha hatramin'ny maraina ho antsika olom-pirenena rehetra zany izay mandalo eto anoloany tala rariasina ho amin'izao ora izao dia hifarana afaka 10 minitra ity etsika aloha zany ho an'ny fanangona tsonia ho an'ny androany ity mbola ito izy ity ary isika olom-pirenena rehetra izay nanao sonia teto androany dia entanina tsy hitsahatra anaraka ny vaovao amin'ny radio moa zany izay na ihany koa ny amin'ny fahitalavitra ny vaovao mikasika n'ilay fanangona tsonia notanterahana zay nanomboka ny andro anio ary itoy manerana ny faritra izay fanangona tsonia izay isika zany zay mbola tsy namita n'izay sonia izay hifarana afaka 10 minitra ity fanangona tsonia ity mitsipaka ny lalàn'ny famoretana izay kasaina ampiarina na atao ambolehtra eto Madagasikara ny olom-pirenena rehetra miaraka amin'ireo mpanao gazety hatramin'ny 6 ora maraina tanoandry no efa nisany izay fanangona tsonia izay teto amin'ny toerana ity ary hifarana afaka 10 minitra izay fanangona tsonia izay dia ho antsika zany izay mbola tsy namita an'izay adidy na izay sonia izay dia indrindrindra isika izay pikirakira Facebook moa zany izay mandalo eto anoloana androany tokoa ilay etsika ho an'ny fahalalana maneho hevitra fanangona tsonia no natao nanomboka tamin'ny 6 ora maraina hatramin'izao orentenena izao ary hifarana izy ity afaka 10 minitra eo dia manentana antsika olom-pirenena anao sonia zany an'izay fitsipahana ny lalàn'ny famoretana kasaina ampiarina eto Madagasikara izay raha ny ireo namanay izay nandeha any rehetra any moa zany atsia tsara lalàna isotra rehetra ny beorisika andasana ny fahatongavany ao amin'izao mialohany hifarana nyity etsika fanangona tsonia amin'ity androandroany ity isika rehetra zany mety sasabiandro hoe teo amin'ny firy teo mangataka atsika zany iaino radio na horesahana eto ihany ny mikasika an'izay satria mbola tsy nazahomba avao ireo namana izay mitondra taratasy ihany koa any tsara lalàna isotry ary any beorisika izay
Mariana namana Firnova dia ireo olona izay mitrotrereo no nangataka no ny asamandrana na ny avatra taony dia izy reza no nangataka mba sisortena aty aminay aty manao izay fanakonatsony izay dia mandeha izany izao izay fanakonatsony izay ny any amin'ny faritany araka nambara teo na ny Mahajanga ny any Vakinakaratra ny any Morondava dia efa mandeha any koa izany izay fanakonatsony izay ary ho andreo Vakinakaratra dia nanana fantaminana manokana izy ireo satria ho amin'ny any tontolo andro sy rampitso ny any Vakinakaratra izany noho ny fantaminana izay nataon'izy ireo niaraka tamin'ireo mponina sy ny mpampiasa ny tambazotra tserasera ve izany no isan'ny manao izay fanakonatsony any Antsirabe izay ary izany koa no any an-tanana antsika eto Antananarivo ny mpampiasan'ny tambazotra serasera satria dia isika iray manontolo ny fiarahamonim-pirenena manontolo no voakasika ity lalàna sadasada everva dia hoampiarina eto amintsika ity omenina antsika ara-tantika tsitratrandroany ny fanomezana anisa Fernand dia hore amin'ny ainao manjera satria araka ny nambaranao teo dia hoe mbola maro ireo namantsika anao mandehandeha araka ny antso ataon'ireo mpivarotra sy ny mponina manodidina zany ipety izay toerana izay dia omenantsika mian-dalana ny antotanisa na ny isa ho andre olona tonga teto nanao fanangonatsony raha tsy ivina Ernest solombavam-bahoaka vitsivitsy no nandany ny lalàn'ny famoretana teny amin'ny anteny miara-pirenendry raha ny androany aloha zany dia resy lahatra ary iara-malala fa tena tsy manaiky tokoa ny lalàn'ny famoretana ho ampiarina eto Madagasikara ireo olom-pirenena izay miazakazaka hatramin'ny maraina hatramin'izao ora itenenantsika izao ifarana afaka diminitra eo eo ity fanangonatsony itya ho antsika olom-pirenena zay mandalo eto anoloany ny talararasina entanina isika izay mbola tsy nanao an'izay sonia izay zany a amita an'izay sonia izay isaorana ihany koa ireo efa nitododo ny azakazaka tamin'ny sivora maraina tonga dia ti antoerana hatramin'ny raiky ambe folo atoandro ary hatramin'izao oretenenana izao dia mbola mandeha ny sonia moa zany averina ihany koa fa fanomboana ihany ny androny anio fa dia andeha ho any amin'ny faritany rehetra andeha manerana ny Madagasikara ity etsika fanoerina ny lalàn'ny famoretana ka saina ho atao ambiletra ampiarina eto Madagasikara ity araka nresana teo hoe ny isa aloha zany dia miandry andreo namana izay mandehandeha any isotry tsara lalàna ary any Beoririka any amin'ireo mpivarotra izay nangataka ny andalovana any amin'izy ireo izay zay aloha zany ny zavatra azo amin'ny taina ho antsika zany a any ambadimbadika any ififarana zany ny fanaovan-tsonia ilay fitsipahana ny lalàn'ny famoretana ka saina atao ampiarina eto Madagasikara izay ny tena mampiantsompo dia hoe reo olona zay tsy dia tsara atao mpahasalamana loatra somary atao hoe tratra ny aretina dia tonga teto ihany koa nandeha moramora teto ary dia isaorana azy zay raha ny aninareny no resahana dia nahitana sala taona samihafa ny fahatongavandre olona nanaosony teto teo ny tanora teo ny olona efa nazo azo taona dia isaorana ireny olona rehetrareny zany noho izay fanoerana ny fikasana hanaovana amboletra ity lalàna sadasada ity eto any koa zany dia mbola antitra miterina eto atrany fa nisy ireo olona avy antsoromandidy nanao andiany maro no tonga teto zay avy antsoromandidy dia hanao sonia izay ny tenany akarany teto hanao sonia a dia vita lay sonia dia niverina tany tsoromandidy izy everina fa dia zava-dehibe ary fametranao zava-dehibe ity fanoverana ny lalàna ity zany zay fa tonga avandre olona avy any lavitra izay mazava zany keo moa zany tsy adino ianareo avy any Manjakandrina zay nandalo teto ianareo tamin'ny faritra anjeva sy lay toerana antsoro hoe ambatomanga ireo zany no isan'ny tonga teto raha ny marina teo nosetena ary dia isaorana antsika rehetra izay mitiky zay fa dia maro reo olona hanositra ity code ny communication sadasada iverina ho ampiarina ambolety eto amintsika ity ary dia nambara teo moa zany fa itoy izao etsika izao isaorana ianareo any amin'ny faritra Vakinakaratra ny Tsirabe any Morondava Mahajanga izay manatanteraka ity fanangonatsony ity minitra vitsy sisa dia hikatona aloha ny fiarahantsika tamin'ity androany ity zany eo amin'izay fanangonatsony izay ary dia raha toka mbola misy te hamita faraparany amin'izao fiafarany takariva izao dia antsona zany sika mba hanantona eto fa madiva ifarana fiarahantsika amin'izao torakandro izao
Marina izay Ernest tsikaritra aloha dia izany hoe manomboka eto dia miray feo ny olom-pirenena rehetra sy ny mpanao gazety mitsipaka ny lalàna ny famoretana ka saina anao atao ambolehitra ampiarina eto Madagasikara ity raha ny ankeo maraina tamin'ny sivira maraina hatramin'izao ora itenenana izao dia mbola misy aloha zany ny olona izay manao sony eto anoloany ny talararyasina anentanana antsika rehetra zany fa hifarana aloha zany ny anio averina ihany fa ny anio no mifarana fa mbola mitohy ny hetsika ho an'ny fahalalana maneho hevitra ho an'ny tohiny izy ity zany a manentana antsika rehetra ihaino radio zany ihaino fahitalavitra ny tohiny izay hetsika izay isaoranareo vahoaka marobe tonga teto nanomboka anikeo maraina no efa filaharambe no teto ho an'izay fitsipahana ny lalàn'ny famoretana izay hatramin'izao ora itenenana izao a ny isa dia horesana amintsika na any amin'ny radio na any amin'ny fahitalavitra satria mbola misy ireo namanay izay mandeha any atsara lalàna any Beoririka any Sotra manantona andreo mpivarotra izay tsy afaka naketo tamin'ity a anio ity dia ifarana izy ity afaka minitra vitsy a isika olom-pirenena izay mbola tsy nanao an'izay sony mitsipaka ny lalàn'ny famoretana ka saina ampiarina atao ambolehitra eto Madagasikara izay dia manentana izahay mialoha ny farana izay fanangona tsony izay enery dia manentana trany zany ho antsika mbola tsy namita ny sony ka isay miombikevitra amin'ny mpanao gazety miombikevitra amin'ny olom-pirenena fa minitra vitsy dia vitsy sisa no isaina dia hikatony aloha zany fiarahantsika eto amin'ny tahalararyasina eto Analakely reto oranay reto angamba sy ireo manantona ireo sisa no amaraparana izay fanaovana sony izay dia hikatona tanteraka ny fiarahantsika androany isaorana be dia be isika izay tonga teto isaorana bedibe ny fanometanana hanohitra izay ambolehitra tadiavina ho ampiarina eto amintsika izay manodidina ity lalàna sadasada sy manahirana eo amin'ny fahalalàna maneho hevitra sy ny manome vaovao ho an'ny olom-pirenena ity eny ary kely dia kely sisany namana dia valona zany izao fiarahantsika izao omena antsika mientanana ihany zany ny vaovao sy ny antokanisa marina mikasika ty fanagonatsony ity satria dia misy ireo namana mbola mandehandeha any amin'ny faritra hafa any ny any amin'ireo mpivarotra ny amin'ireo fokontany any ko satria dia nisy zany ireo olona nangataka hoe mba tongava ty aminay mitondra ilay taritasy soniavina satria noho ny asa mandrara noho ny varotra dia tsy afaka maketo izy ireo ary dia tsy fifanomezantsiny moa zany satria fifanomezantanana no tena zava-dehibe amin'izay fanoherana ny ambolehitra tadiavina ampiarina eto amintsika izao Oh,
rakotra kilalao ireo zazakely nianay josa nilalao tapakazo firy taony izao tsy mbola manahazo izany Araba tatini tauna desamu tatini uavi Mivuri miturana ire upiana kavi Nyanaijusa tuizawu iani Simisi afa ni umalisi nyanduani Izane Tommy